Nanao tatitra mikasika ny droit de l'homme manko Mbintsoanefson ny sekretera mpanjakana amerikana John Kerry ary anisany zany a ny resany mikasika ny zava-misy eto Madagasikara izay tena atao hoe kiana mivaivay izany ho an'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao satria akablon le rapport ho an'ny regime hery Rajaonarimampianina zany a anoy izay resaka Zon'olombelona tsy voaja izay fa ho anatin'ny Zon'olombelona zany resaka liberté fondamentale tahaka ny hoe fahafahana maneho hevitra ireny de ny teny ny amerikana tao anatin'ny tatitra izany nataony a fa tiako kely aminareo le izy dia avy eo tika comme teny malagasy les États-Unis soutiennent et continuent de soutenir tous ceux qui luttent pour l'amélioration de la redevabilité du gouvernement, tous ceux qui luttent pour la promotion des droits fondamentaux tels que le droit de manifester dans le calme et celui de donner son opinion sans crainte d'être envoyé en prison et tous ceux qui luttent contre l'impunité de ceux qui dérogent à ces règles. Nous encourageons le gouvernement et les citoyens malagasy à collaborer ensemble pour renforcer la démocratie et l'état de droit dans toutes les régions du pays. L'impide be zany mazava be noir sur blanc zany zavatra tenenina zany fa teteny izy hoe tsy voaja le soan'olona afaka maneho hevitra ankalalana sy ao anatin'ny fahatoniana ary zay le teneniko hoe matahotra tsinona ny olona de tsy afaka intsony maneho ny heviny zany araka ny tokony ho izy de rappel à l'ordre mihitsy ho nataon'ny gouvernement amerikana ho an'ny fitondram-panjakana malagasy io tsetsetsetsa tsy atra fotsiny nyteneny ale savoirandray hoe comprendre an'izany ahazo an'izany ve le mpitondra malagasy alazainy fa vao misy mihetsika de lazainy anakorotana sy anongam-panjakana foana fa miteny ny amerikana hoe manoana ozy ny amerikana ary manoy manoana andreo rehetra zay miady ho an'izany redevabilité nanytamberina ndraikitra ny gouvernementa izany tsy zany ve ny divantsika isan'anitra anandreto Mbintsoanefson mahatonga antsika amin'ny teny hoe tokony manana zony olona andeha hidiny eny an-dalambe hidiny eo amin'kianjany demokrasia aneho hevitra ankalalana izy hoe hery Rajaonarimampianina tsy vitanao ange ny fampanantenana nataonao anay hoe delestage telo volana ka hatramin'ny enim-bolany manana droit ireklamehany zany ny vahoaka malagasy ny amerikanina hoe izy de manoana an'ireo zay miady ho an'ny fampiroboroboana sy ny fampanjakana ny zoa fototra tahaka ny zoa hanao fihetsiketsehana ampilamina le droit de manifester dans le calme ary ny zoa haneho ny heviny tsy misy tahotra ny voafonja le droit de donner son opinion sans crainte d'être envoyé en prison ary ny olona miady mba hisy zany fahalalana sy ny zofototra izany haneho hevitra fa io efa nazavaiko ombenyombeny Mbintsoanefson fa problema koa tsy mieny ty fitondram-panjakana ity fa efa nazavaiko ombenyombeny Mbintsoanefson hoe ny tena zavatra misy any de tahaka an'izao hoe raha anatina firenena demokratika normal zany Mbintsoanefson de tokony hoe zavatra fanita andavanandro fiainana andavanandro ary tsy tokony misy manaitra mihitsiny zany hoe maneho hevitra ankalalahana ny olona ary iny fanehokevitry ny olona ankalalahana iny no atao hoe barometra hitsarany ny fitondram-panjakana tena anitsiny diany indrindra amina firenena tahaka atsika ohatran'izao hoe mbola tsy manana fahazarana zany amina tsapa-kevitra na sondage zany a izay atao de manière régulaire tahaka ny any ivelany any izany mba anana fahasahina iteny amin'ny hery Rajaonarimampianina hoe fa tena barometra tokony hitsarana tena nge ho fihetsiketsehana tena andohatapenakaio Mbintsoanefson e fa amin'ny andro tampoka ny olona une centaine de personnes anjatony tonga de midiny eny an-dalambe leo an'le resaka fahatapahany herinary na coupure na delestage ninona etsonao an'io na iteny anao hoe angaviana ndrehetra hevitra azo tony tsy tapaka de fa tapaka aloha de nidina an-dalambe ny olona nidina an-dalambe au sens propre du terme mihitsy ny olona tonga ny amoraiky satria zay foana moa ny herin'ity fitondram-panjakana ity tsy afaka maneho fihetsiketsehana ankalalana ny olona fa ny andeha hokorotany ny amoraiky foana fa iza ho anatin'ny mpiaradia amin'ny hery Rajaonarimampianina no anana suffisamment de courage andeha iteny azy hoe monsieur le président a efa ampy zay efa ampy zay ary raha zao hery Rajaonarimampianina Mbintsoanefson tiny aho zany tena hoe lecture politique tena hoe sosikevitra hitako fa mitombona mihi raha ity andro androany ity raha amin'izao ankehitriny zao hery Rajaonarimampianina no masa manana fahendrena
faratampony ilaza fa tsisy représentés amin'ny taona 2018 minoatsika fa tsisy resaka coup d'état lay io atahoran'ny zareo hoe coup d'état e inona tsisy an'izany tsony satria efa miomana ny olona ilatsaka amin'ny 2018 fa le era Rajaonarimampianina mbola mame endrika avy ety ivelany fa isakroche eo amin'ny fitondrana izy ka mbola isy représenté latsaka fidinandray izy amin'ny 2018 dia le olona mahita nefa le calvaire iainana le fitantanany tena tsy mahomby dia kivy ny olona hoe on va se taper azafady hoe mbola hiera Rajaonarimampianina ihany zany mandrapahatonga 2023 kivy tanteraka ny olona dia izay foana le azavaiko anareo hoe ara-pomba demokratika mihitsiny zany miandrandra fifidianana ny olona fa rehefa mahita ny olona hoe tsy solution intsony le fifidianana satria truqué hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany le système électoral le fa nosombainao hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany tsy manana issue afa tsy ny révolte ny olona sisa ny fihetsiketsehana an-dalambe ny olona sisa amafisiko kely vetivety le fanambarana tatitra moa zany tena maromana kokoa nataon'ny amerikana mikasika ny défaillance zany na ny fombiazany fitondrana Rajaonarimampianina ao anatin'ny fiarovana an'izay zon'olombelona izay na sy ny fanamariana manokana izay fahafahana manao fihetsiketsehana ao anatin'ny filaminana izay ny fahafahana manao hevitra izao anatina liberté d'expression liberté d'opinion tokony ho ajaina fa tsy mbola voajy eto amin'ny firenentsika raha izao zavatra misy izao ny ataontsika hoe ny fanajana an'la demokrasia satria demokrasia zany tsy afaka misaraka amin'ny zon'olombelona zany tsy afaka misaraka amin'ny demokrasia fanjakana tandalàna zany tsy afaka misaraka amin'ny zon'olombelona tokony ho amafisina hoy ny amerikana matoa izy manao an'izay recommandation zay hoe tena tokony asaina ny fitondram-panjakana malagasy na mafy an'izay satria fantany fa marefo mba tsy ilazany hoe tsy misy mihitsy izay fiarovana ny demokrasia ny fanatanteraka ahoana moa zany ny exercisiny zany hoe tena fomba fanao ara-demokratika izany eto amin'ny firenena sy ny zon'olombelona amin'ny ankapobeny zany na sy ny fanamariana ambentsoana ny efisaony resaka hoe inefficacité na tsy fahombiazany système judiciaire ny rafi-pitsarana zany eto Madagasikara mihitsiny satria mampanatanteraka didy io rafi-pitsarana io a na mamoaka didy mihitsy ohatra n'le nytenentsika teo resaka ery Madagasikara fa tsy misy ny fanatanterahana n'izany na ihany koa ny tena marina dia mbola anjakan'ny kolokolo anjakan'ny tsindry na ny pression avaty amin'ny fitondrana mpanatanteraka le fitsarana dia tsy afaka manao ny asany araka ny tokony izy no marian'ny amerikanina zay tao anatin'ny tatitra hoe be loatra ozy ny ataontsika hoe défaillance ny justice zany na ny tsy fombiaza ny fitsarana na sy ny fanamariana manokana moa ny resaka bois de rose mbentsoana efson hoe ny trafikana bois de rose io a olona tahaka an'andriamatoa be castron france izay navoaka teto amin'ny fitsarana navoaka hoe namoana di ahoana moa zany na présumé trafiquant zany ary nampidirina mponja vonjy mainka namoana didy zany hoe en détention préventive fa afaka fotsiny tsy nisy fitsarana ary afaka nandeha nivoaka any ivelany ihany ary tsy mikatona akory ozy le dossier de poursuite tena ohatra no raisiny ambassade mihitsy zay ny masuivo amerikana andriamatoa John Kerry mihitsy aza moa ny tena namoakan'izay amasekretera-panjakana amerikana azy zany a no namoakan'izay tatitra mikasika ny Madagasikara izay na siny resaka ihany koa le ao anatiny zao ohatra ny fisamborana tena nampiarana herisetra fioaram-pefo zany nataony ny gendary a mikasika n'ilay étudiant antsony hoe Jean-Pierre Randrenamboarina teny amin'ny oniversité a nefa nanao fihetsiketsehana satria te hianatra le olona dia nampijalian'ny ekipa amin'ny Florence Rakotomanina fa zany a ambarany rapport ny ambassade ny firenena amerikanina daholo hoe tsy fanajana n'izany zon'olombelona izany ary indrindraindrindra nametraka fanamariana manokana ny secrétaire mpanjakana amerikanina John Kerry hoe magaka fa de misy impunité ao anatiny raha tahaka an'io tsy mba voaenjika nampanantena nge lay faneva mbentsoarany efisaony zany hoe ny lehibeany ny comgn ny lehiben'ny gendary nampanantena mbentsoarany efisaony hoe anokatra fanadiadiana mikasika an'la izy enim-bolana teoriana fito volana tatoriana tamin'ny volana aogostra iny septembre octobre novembre décembre janvier février mars avril valo volana teoriana mbola tsy mandeha misokatra ihany zany fanadiadiana izany aiza moa ny tsomen'ny amerikanina tsiny ianao amitrangan-javatra tahaka an'izany etsekilany ihany koa ny hoe ny mbola tsy fafahana maneho hevitra ankahalalana
Io kianjan'ny demokrasia ny divana iny hoe hosokafana io ka ny fitondram-panjakana mihitsy no baiko fa mbola tsy azo atao ny manao fihetsiketsehana amin'izao fotoana izao dia efa hita ny sehatra iraisam-pirenena ireny fa sao dia mieritreritra anareo hoe afaka mitondraka lalàna na tsisy mahita izany zavatra ataonareo izany ny filazany ny tatitra izay mahatratra telopolo pejy be zao mbintsorana izao a filazany tatitra fa hoe be loatra ny abus na ny fanararotana ataon'ny mpitandro ny filaminana ny exécution sommaire exécution extrajudiciaire ataon'ny mpitandro filaminana zany hoe famonoana olona tsy nandalo raharaham-pitsarana akory ataon'ny mpitandro filaminana izay mametra mpanontaniana ny rehetra hoe rehefa mpitandro filaminana moa izany dia tena impuni afaka manao an'izay tiany atao afaka mandatsadra olona mandatsaka hain'olona mihitsy a de manière impuni zany hoe tsy misy fanenjehana ataon'ny fitondram-panjakana zany rehetra izany nge midika leza nge tsy hoe défaillance amin'ny fitsarana défaillance amin'ny force de l'ordre sy ny sisa dia hoe afakafaka mitsotsotra ny Rajaonarimampianina fa zany rehetra izany nge dia midika fa le régime ny Rajaonarimampianina tsy mahavita miassurena zany zavatra tokony hoe élémentaire zany droit fondamentaux zany liberté fondamentale zany nge zavatra tokony hoe zavatra ino moa filazantsika an'izany élémentaire zavatra farafahakeliny ao anatin'izay resaka ambakantsika izay nefa tsy vita ny fitondram-panjakana manatanteraka azy dia mazava ho azy tsy miteny satria fomba ara-diplomatika moa ny atao dia hoe maninona ary la communauté internationale ny tsy miteny manoloana zao rehetra izao miteny izy amin'ny alalan'ireny rapport ireny fa misy fiatraikany ireny rehefa avy eo mbintsorana avy sao hoe ny famatsiam-bola tsy azonao satria azadonoana fa ohatra hoe ny USAID zao maome famatsiam-bola anao mbintsorana avy sao dia ny zavatra hitsarany na ohatrany hoe conditionnalité apetraka ireny rafitra mpamatsy vola ireny dia azadonoana fa ireny tatitra ataon'ny gouvernementany zareo ireny ary io tsy hoe ny USAID rery fa rehefa bailleur de fonds rehefa firenena amin'ny ankapobeny zany dia tsy maintsy mijery na monsieur référé zany ozy ny fitentsika azy amin'ireny tatitra ataon'ny ataon'ny amerikana ataon'ny amnesty international ohatra ataon'ny transparency international ireny reny olona rehetra ireny ao amin'ny sehatra iraisam-pirenena mijery an'ireny tatitra ireny zay izy vao tonga aty amin'ny firenenao dia zay no mahatonga amin'ny teny foana hoe azagaga raha tsy mety mahazo investisseur avy any ivelany mihitsy ty régime ity azagaga raha mitraine de ahoana moa izany nyfilanjanao hoe mitraine de pied ohatrany hoe lasa le vocabulaire ohatrany hoe ohatrany hoe mitarazoka zany ohatrany hoe menahena tsy mazoto loatra zany tsy marisika loatra voala tsy marisika loatra ny avy any ivelany manampy an'le firenenao na amin'ny alalana famatsiam-bola io na amin'ny alalana hoe fampindramam-bola io na amin'ny alalana hoe don isan-karazana zany non remboursable sy ny sisy ireny na amin'ny alalana hoe pré mihitsy na amin'ny alalana fandefasany mpampiasa volany ho avy zany hoe ny investisseur ny orinasany lehibe ny ho avy aty amin'ny firenenao na amin'ny alalany hoe fanomezany fanampinanao amin'ny endrika isan-karazany zany mitarazoka be zany miadana be tsy marisika loatra zareo satria fisin'ireny tatitra samihafa ireny a hitsarany anao ka mitenytsika manko hoe dia mbola tsy miteny ihany ve la communauté internationale ao anatin'izao zavatra efa flagrant ataon'ny fitondram-panjakana izao fa reny hitatsika amin'ireny zavatra ataon'ny amerikana ireny ny secrétaire mpanjakana miadidiny secrétaire mpanjakana amerikana zany hoe John Kerry no manao John Kerry zany mbintsoana avy sao numéro deux amindry zareo zany hoe ao anatin'ny gouvernementa zany e zay raha tsy ohatra ny hoe anatin'ny gouvernementa amerikana zany.